Revavaka sy karetra toa. Sotra nao jaire Jesosy tompony fiainanay. Mbola mamelanay iainy teninao. Hifidy ny anjara sara izay fesorina aminay tokoa. Mandrakizay. Sotra nao jaire mbola mampianatra anay anao. Ay todika aminao. Ary ametraka ny fiainanay manontolo aminao. Ampioreto mpanomponao tsirairay avy Jesosy. Na kely na lehibe na lahy na vavy. Tena hiray aina tanteraka aminao hanana anao Andriamanitra velona hanapaka sy anjaka ny fiainany ny ankonany ny tokantranony dia momba ny teninao Jesosy ho voninahitry ny anaranao ary ho fiainana sy fahasoavana koa anay amen. Tenin'Andriamanitra zay voalahatra anjarantsika amin'izao raha fahadimbiny folo manaraka ny trinité zao dia ny Lioka toko fahafolo filazantsara masina soatan'ny Lioka toko fahafolo ny andininy valo amby telopolo ka hatramin'ny andininy fa roa amby telopolo. Lioka toko fahafolo valo amby telopolo roa amby efapolo toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary raha nandeha izy ireo dia niditra teo amin'ny vohitra anankiray Jesosy ary nisy vehivavy anankiray atao hoe Marta nampiantrano azy ho ao an-tranony. Ary izy nanana rahavavy atao hoe Maria izay nipetraka teo anilan'ny tongotry ny Tompo ka niainy ny teniny. Fa Marta sahirana tamin'ny fanompoana be dia avy izy ka nanao hoe Tompoko, moa tsy mampaninina anao va ny amelan'ny rahavavy ka hanompo irery koa mba hasaovy manampy ahy izy? Fa ny Tompo namalika nanao taminy hoe Marta, Marta, maro ahina sy maro ereny ianao. Nefa zavatra iray aloha no ilaina, ma fa Maria no efa nifidy ny anjara sara izay tsy alaina aminy. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Maria no nifidy ny anjara sara izay tsy alaina aminy. Anjara tsara io no tian' Jesosy homena anao sy zao amin'ity tolakandro ity. Anjara tsara. Raha jerena amin'ny fomba mifanohitra amin'izany teny izany dia toa misy anjara ratsy koa ao ambadika izany, ary misy koa mifidy an'izany anjara ratsy izany na dia sy voalaza ny teksta aza. Toa mampisafidy tahaka ny nataon'i Josua fahizay koa raha hitany zanak'Israely ny ranomasy ny Jordana ny zanak'Israely dia nampisafidy ny zanak'Israely Josua ka hoy izy fidinareo an'io zay ho tompoinareo fa raha zaho sy ny ankohona kosa dia hanompo an' Jehovah izahay. Jehovah koa dia niteny tamin'ny zanak'Israely hoe ataoko eo anoloanareo ny fahafatesana sy ny fiainana koa fidiana ny fiainana mba ho velona ianareo. Safidy malalaka tsy misy fanerena no apetraky ny Tompo eo anolohan'ny kristianina tsirairay avy amin'ity tolakandro ity. Anjaranao misafidy fa Jesosy mametraka eo anolohanao ity ny anjara sara, ity ny anjara ratsy. Ity Jesosy ntsika ity dia mahafinaritra aminy eto dia Jesosy miantsano ao amin'ny tokantranon'ny mpanota. Raha vao mitoren'ity teksta ity ny mpitory maro dia ny manameloka ny Marta avy hatrany no be tsy dia nifidiny anjara ratsy loatra Marta ary sy voasoratra eto zany. Ary raha zerena raha ny andininy
fahavalo amin'ny telopolo eo dia ny hoe ary Marta nampiantrano any Jesosy. Manomboka amin'ny point positif any Marta sika ny hoe inona ny zavatra sarobidina nanany Marta dia nahay nampiantrano an' Jesosy na dia tao aza ny fahalemeny. Fa tsy andeha hisarany Marta satria toa tsy ny ainy ny tenin'Andriamanitra izy. Ary io no lesona tsara lainy tahaka Marta mampianto sano an' Jesosy. Areto dia mivoaka mihitsy ny sary ny hoe tsy ilay trano akory no ampidirana an' Jesosy fa ilay fo, arak'izay lazain'ny Tompo anaka atloriahy fonao. Ary zany indrindra koa ny lazainy Jesosy ny soratra masina ao amin'ny epistiliny Jaona amin'ny Apokalipsy iny hoe indro efa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandondona, raha misy mamoany varavarana dia hiditra ao aminy aho ary hiara-misakafo aminy. Areo indrindra ny lazany ity perikopa ity izay nataony Marta sy Maria dia matanjaka tokoa, kanefa izay zavatra lehibe indrindra eto dia zao: ny tokantsaninao, ny fonao, ny fiainanao tena anjakany Jesosy Kristy. Io no afatra matanjaka ary safidy koa io, ary manomboka eo ny anjara sara sy ny anjara rasy. Fa tsy izay nataony Marta. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe ianao mipetraka eo misy Jesosy feo anatin'ny fonao sa zavatra hafa? Tsisy anelanelany hoe fa na Jesosy no manjaka ao amin'ny fo na Satana no manjaka ao. Tsisy afovoana za dia sady rehefa mba metimety ny ato a dia atao amin'i Jesosy ato, rehefa mba lavidavitra kely ny fiangonana dia dia hoy izy ny Tompo ao amin'ny Apokalipsy ihany hoe raha sady tsy mafana tsy mangatseka ianao dia alohan'ny vavaka ianao, aleo tena mangatseka na tena mafana, fa raha matimaty dia alohan'ny vavan'Andriamanitra. Areo indrindra ny mahafinaritra amin'ilay hirantsika hoe ny foko ry mpamonjy atoratro anao malotoka diovy mba ho finenanao io ihany. Fa sy ny lazana hoe za tena mety ny nataoko, za ny tena Maria, fa ianao Marta. Mampalahelo kely eto moa tsy reny toy ny tenin'ny Marta rehefa avy naisin'i Jesosy hoe eny ary Jesosy mifona, fa mety raha jerena ny toy n'io mety nifona Marta, fa sy voasoratra moa zany. Misy zava-dehibe amin'izao perikopa izao dia nahaizanao mifidy mampiditra an'i Jesosy amin'ny fiainanao ho Tompo mpanjaka tokana anitranonao, ka tahaka ny nataon'ny Zakarosy fahazary rehefa nampiantrano an'i Jesosy dia zao ny teny ny filazantsara voaka ny vavan'i Jesosy Kristy, anio no tonga amin'ity trano ity ny famonjena, fa izy dia zanak' Abrahama koa fa tonga ny zanak'olona hitady sy monjena. Na izany na sy izany dia tsara ho jerena ihany ny resaka nataon'i Marta eto. Jesosy tonga tao an-trano, Marta nikarakara tao an-dakozia nahandro sakafo. Fadisoana ve mahandro sakafo any vahiny? Aha, tsy fadisoana zany, tena tsy fadisoana zany. Faharoa, rehefa avy eo manome hanina ny vahiny, tsy fadisoana koa zany. Fa inona ny tena tsy nahazahoan'ny Marta sitraka tamin'i Jesosy teto? Zavatra telo matanjaka no tsy nahazahoan'ny Marta sitraka tamin'i Jesosy teto. Voalohany dia ny fanomezana tsiny an'i Jesosy. Dia hoy izy hoe tsy mampaninina anao ve Jesosy mijery an'io raha vaviko ka mivavy mipetraka sy miasa eo io? Fitsarana, fanameloana ary filazana an'i Jesosy hoe tsy mahafantatra izay tokony hataony ity Jesosy ity. Ary eo koa ny fiainantsika matetika hoe Jesosy ahoana ihany ity fiainako ity? Ranona sy mivavaka aza toa kasikasitrahan'Andriamanitra ka mahazo an'ity, mahazo an'izao, mahazo an'izao, ahoana ihany ity vavaka atao misanano ity? Tsy visy. Dia mandeha nisy fotoana tena sy nahasalama be anahy, tena tsy afaka nandeha io tongotra io.
tamin'ny raha arivo ohatra ny nanomesy ny Jesosy izay a ery Jesosy dia mba ohatra ny mba metimety ny fiainako no ihany ry lehilahy ary nefa dia ranjana ny matanjaka sa za mba misotrana ny maso ihany amin'ity fanomponanao ity mba ny teny tokana no azoko tao an-tsaiko tao ny hoe mba ampiseho ny tena volamena dia tsy maintsy dorana zany volamena zany fa raha ny volamena miaraka amin'ny taim-bolamena dia tsy volamena zany fa volamena maloto ary ny tena zanaka raha tiana ho endry tsy maintsy kapohina izy ny point faharoa zay tsy nahazahoan'ny Marta sitraka dia ny fisarana sy ny fanamelohana ary ny fialonana ny rahavaviny tsy mba olona lavitra any Etazonia ihany fa eo ray tapo aminao ray reny rairay kanefa dia tsy misy fitiavana zay ny fiainy ary io ny tena fony ny fahalemeniny e Marta ary tsy visy koa ny olon'andriamanitra na iray fiangonana izao azy na iray tapo izao azy tsy mba mifampitondra mifampivavaka mifampahery eny manarona ny fahotany hafa azy raha sendra hitanao hoe nisy nalemy fa raha voareny kely ery nisy nalemy tarina tasy haha mayana mo sms amin'io arenao vaovao ahonakay ranasanasany tena raha raha be voatapitra io sms io dia findra ny mpanompon'andriamanitra dia tena be no tsatrany ity toetra ny Marta zay tena mamely ny iray tampo aminy mipiara mivavaka aminy fa tsy mba mivavaka tiavany fahavarinao Jesosy ary mivavao an'izay manenjika anao raha mangeta eto izy meo rano sotroiny ary eo indrindra no teny Jesosy hoe aza mifidy an'izany fa izany no anjara rasy ny voambolana ny lazany Jesosy azy moa dia hoe maro ahina sy be irena ianao inona ny dikany hoe maro ahina sy be rena ianao ny zava-dehibe amin'i Jesosy sy izay avy aminao homenao azy fa izay avy aminy homeny anao araka nyvoalazany vaky teto ka saho alohany fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinany dia anampo anao zany rehetra zany efa anao sika ihany mikofokofoka io rehefa misy problema kofokofoka gauche droite tsy tafika hita amin'izay dia aleo ivavaka raha ngafa tena tsy tafavoako ty efa mitady solution partout sy nahita zay vao andeha hitodika amin'i Jesosy fa zay asainy Jesosy ataony Marta eto hitodika aminy aloha dia avy eo hanao ny asa fanompoana zany hoe ny fahatsaranao amin'i Jesosy amin'ny alalan'ny teny omeny anao raiso zany ho fiainanao aloha rehefa azonao zany mandehana manompo amin'izay ny vaky teny tamin'ny filazantsara teo moa dia ny hoe maro ny zavatra fanahiana amin'izao fiainana izao ny sakafo e ny vola e ny vady e ny zanaka e ny inona e ary sary anankiray zay anao an'i Jesosy hoe ity Marta ity dia olona mitoky loatra amin'ny zavatry ny tany izy amin'ny fahendrena izao tontolo izao sy rasy ho azy zany fa raha ataonao amin'ny fialonana sy ny fanomezantsiny an'andriamanitra izay ataonao dia fa tiantoko zany aleo tsy manao ary io matetika rehefa misy asa atao am-piangonana le tena mazoto io indraindray io a dia jereny sara hoe tonga indray ny asa zao sy tonga indray ranona zay manao izy a kofokofoka izalamina natabatra fa fanamisy ataon'ny sakafo any rehefa avy eo amin'izay tonga ny reny eo manaraka
de masaka no stunga teo. Masaka no stunga teo. Ne zavatra tao amin'ny fofeny fitiavana de zao ihany no ampianarin'ny soratra masina. Zay rehetra taonao de ataovy amin'ny anarany Jesosy ary ho an'i Jesosy. Fa raha ho an'ny pasteur na ho an'ny katekista na ho an'ny mpiangona ny eritreretinao hoe tsy manao ty noho izany de omeloko ranona sy ranona de zao fa tiantoko ianao aleo tsy manao. Raha miditra amin'ny tokoana ambaravaran'ny fiangonana anao dianao de zao ny sarovy Jesosy eo zay rehetra ataoko atao amin'ny fiangonana ity de ataoko anao ary silako sitraka na amin'iza na amin'iza. Paoly de niteny sy nampitanina hoe raha mitady sitraka manolona aho de sy mpanompony Kristy. Tandremony miladera te iladera mihitsy ny problemany Marta teo tedikafan' Jesosy hoe handray ianao ty Marta tena tahaka anao zao daholo ny fahazo toy ny mpiangona mahafinaritra ianao. Zay ngeny nantenainy Marta tamin'io hoe ho dokadokafana sy ho torahana voninkazo. Kanjo iny nano azo teo zero no tsirovan ary eo indrindra koa ny mampitarina anao na inona na inona ataonao ny fiangonana de zao ny hoe aza mitady fandokadokafana sy fiderana fa zao ihany. Tadidiko président Rabenourlah zay rehefa lany mpitondra filovana zay tamin'ny fotoanandro de zao nyteniny taminay président FLM io fadria misotro ronono voafidy anareo anaka ho izy any de zao matateza torabaty fa sisy olona anosotra menaka anareo eo de zay koa nylazaiko anao na inona na inona fanompoana ataonao ato na mitarika koraly na mitarika fikambana mbehivavy na fikambanan-dehilahy de zao i Mosesy aza nytorahana vato mihitsy ety amin'ny andriny Jesosy tenany moa de efa sy lazaina ntsony ary io mifalemeny Marta koa te hitady dera amin'ny tompo izy amin'izay ataony za tsy mba mila dera fa zay ataoko de ataoko any Jesosy zany amin'ny fo madio amin'ny foko manontolo ho an' Jesosy dia ahanana rakitra soa any an-danitra ianao. Izay no ela amin'ny Marta sy Maria zay ampitahaina eto misy lafi tsara amin'ny Marta zay azo ianarana kanefa misy koa zay tsy mahasoaka tokony alana zay anjara rasa zay fanamelohana an' Jesosy fanamelohana sy fitsarana fialonana ny namana mitady teo dokadokafana mahavita anyka ny tsara ny hafa izany sy midika hoe ratsy ny mahafanafo aoka hafanafo ny fanompoana ny tompo ny soratra masina fa Marta ny fidy ny anjara sara kanefa dia nisy teny frazy anankiray zay nitenenin' Jesosy alohany nidirany tamin'ny Marta hoe zavatra iray loha ihany no ilaina. Teny français de mahafinaritra nylazana anazy hoe une seule chose est nécessaire, une seule chose est d'une importance absolue. Zany hoe tsy misy tahaka an'io ny tena ilaina sady mahasoa no mahatsara ny tena ny saina ary ny fanahy. Ny fidy ny anjara tsara Maria inona daholo ny etapy ny anjara tsara zay nataon'ny Maria. Voalohany ny toetra eo an-tongotr' Jesosy izy. Inona ny dikan'izay? Ny dikany dia manambara ny fanetrentena fa tsy ny lingilingy ery amin'ny seza ambony ery izy ary io tian'ny olona io nydokadokafana hoe mba nyfanazamo hoe mba nyfanomeza voninahitra mo hoe te homemboninahitra toerana zay misy azy marina fa laina ny manome voninahitra manajany ray nasiny renyrao manazany mpitondra anao fa saingy ny complexe de supériorité ka hitadiavanao zay olona rehetra di ankohoka aminao sy zany ny théologie loterana fa ny théologie loterana de zao Jesosy ny hetsy amin'ny farany ambany eny hatramina anasan'ny tongotry ny mpianatra aza io sary ny ty Maria ty hoy izy ny mpandinika ny heviteny de zao tahaka an'ilay vehivavy anankiray zay nakosa ny ranomasiny tamin'inyny Jesosy tamin'ny tongotr' Jesosy ary avy eo ny faony tamin'ny volondohany io fanetretena laliny io io ny anjarazara voalohany. Mandehana re aza de mba mirehareha loatra raha mba nomena toerana na sara ny toerana iasanao amin'ny toeram-piasana ho any ohatra ka mety ambanimbany ny asan'ny sasany fa mianara fanetretena fa sao de mpiazay Jesosy foloko aminao io androany ariva de ahona
sisy zany sy ho tonga aminao zany fa ianao dia zanaka ny fitahiana tiany loatra ianao. Ny faharoa dia ny haino ny teniny tompo izy. Inona no tsara mihoatra no ny tenin'Andriamanitra? Nahoana no sesorina amin'ny mandrakizay io i Jesosy? Mivaliny dia Jesosy tenany ihany mamaly anazy hoe ny tany sy ny lanitra olevona fa teniko tsy mba olefa. Io teny io no manangana ny maty, andraisanao ny fanan'Andriamanitra, anananao firaisanaina amin'i Jesosy io. Ka lazain'ny mpandinika hoe communion de vie amin'i Jesosy io ataone martioary io ny tena anjara tsara le firaisana aina amin'ny Jesosy. Misy nge miainy teniny tompo nefa miditra amin'ny akavanana mivoaka amin'ny akavia. Fa sambatra ho Jesosy zay miainy teny ka mandray ary mitarina manao izany tenin'Andriamanitra ihany no azahoana mino, azahoana miray aina amin'i Jesosy, ananana ilay tena fiainam-pibebana. So ary ny tenin'ny mpandinika anankiray, raha manana ny tenin'Andriamanitra ianao dia manana an'Andriamanitra velona ao anatinao. Zany koa nolazainy Jesosy ao amin'ny Jaona toko faefatra ambin'ny folo andiny telo amby roapolo hoe raha tia ianareo dia tandrina ny teniko ary zaho sy ny ray dia olona ao aminareo. Ary io ny tena anjara tsara raha manana ny tenin'Andriamanitra ianao dia manana ny Jesosy sy Andriamanitra ray ary ny fanahy masina ao anatinao. Ary ambonin'izay dia misokatra midanadana ho anao ny lanitra mandeha anary ianao iaina isidi ny anjara tsara zay sy azo esorina aminao mandra-patafitry ny fofona ianao. Dia zao ny hoe ny eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara ahy. Ary misy irasika mahafinaritra koa raha zay tiako hoe maniry mafiaro Jesosy tompo hialoka eo ambaniny azo fizalianao. Tsy misy toeran-kafa le zay tena mamiko fa eo amin'io azo fizalian'i Kristy. Eo anao no migoka ny famelan-keloka feno, eo ianao no mandray ny fahasaran'Andriamanitra feno, eo ianao mandray fanadiovana. Ary io nampisafidinanao aiza ny toerana ampifidinanao hialoka eo ambany azo fizalian'i Jesosy, hialoka eo ambanin'ny tongotry ny tompo. Amin'izay dia anisaka mifonao anytokantranonao ilay Jesosy zay tenao ka milaza aminao avianaka ho sasako sidiovika anao ary omeko ny fiainana mandrakizay ary antoko koa ny lainao amin'izao fiainana izao. Voninahitra manaoAndriamanitra ray zanaka ary fanahy masina zay fazy hatramin'ny tareo indrindra azo mandrakizay ivavaka isika. Andriamanitra tsara indrindra o ampianaro hetry ampiaro hahay andray ny teninao iray aina aminao tanteraka amin'ny alalan'izany teninao zany zay tsy fidiny anjara rasy fa ny anjara tsara dia ny hiray aina aminao mandra-patapitry ny fofonainay. Amen. Raiso ny fitahiana aminao rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy fombonan'ny fanahy masina hatramin'izao koa mandrakizay. Amen.